Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo ny fanantenana na ny AWR. Anisan'ny zavatra izay tena sarotra diaviny indrindra izany atao hoe fitiavana marina izany. Amin'izao fotoana iainantsika izao mantsy dia toaka sarisary fotsiny ihany sisany ankamaroan'ny fitiavana. Toa misy takalony avokoa ny zavatra rehetra. Fitaka no hitiavan'ny olona sasany namany. Betsaka ireo tsy manan-kenatra akory hamadika ny namany na hanitsakitsaka ny vadiny. Maro ireo tonga manotrana sy miseho ho namana rehefa fotoam-pifaliana, saingy maro ireo lasa mandao rehefa toto zavatsarotra ianao. Betsaka ireo mpiti rehefa manana ny lazany, manana harembe, manana hatsaran-tarehy sy ny sisa, kanefa tsy manana fohendry sy mahainty. Simba avokoa nefa ireny hatsarana laza voninahitra ireny raha toa ka ampiasaina amin'ny zava-dratsy, raha toa ka tsy misy fitiavana miaraka aminy. Izay tena tianao marina ary hitokisana sy hanankinana ny fo mba tsy handiso fanantenana. Mitadiava sandry izay hiazona anao amin'ny fahalemenao indrindra. Mitadiava maso izay mbola afaka mijery anao amin'ny fotoana maharatsy ianao indrindra, ary mitadiava fo izay afaka hitianao na dia hitany aza ny toetranao ratsy indrindra, fa izany ny tena fitiavana marina. Ilay fitiavana marina mba reto dia Andriamanitra irery ihany izay efa nanao izany tamintsika. Izy ilay tena tiantsika, eny fa na dia efa ratsy noho izay fantatra ho ratsy indrindra eran-tany aza isika, dia no kely. Fa izao no afantarantsika ny fitiavana, satria izy nanolotra ny ainy amonjy antsika, ary isika kosa mba tokony hanolotra ny aintsika amonjy ny rahalahy. Jaona voalohany toko fahatelo andiny fahaenina ambin'ny folo. Ameniteny ny baiboly hamisanandro mofonaina rasoavampo izay ty de mafoni ainy hoanilay saka izany tsy aminy de nilazay fa asa taony izay ty mizarany tsara hoanireo mpiaramonina izay ty de manana anjara tsy atono nao vina fiti loarano misu fiti tianna lana tiapi simba manna paharo izaki mizara ni tsara wanile pialamonina izaki temana nanzara sietununina Jacqueline. Fiti, tsy miovana ho vina fiti, loharano ny so fiti, tsy analana tsy api, tsy mamana paharo. Izy ty mizara ni tsara hoanireo mpiaramonina izy ty de manana anjara tsy atononina
miovana ovina fiti Lovarano nisu fiti Ti annalana ti api Ti mamana paharu Dice ti misala nizzara Wanire piala munina Dice ti demana manzara Se tu nunina Iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Misaotra anao safidin'ny onjam-peo ny feon'ny fanantenana. Miaraba tompoko sady mirary ny fitahian'Andriamanitra ho an'ny tokantrano tsirairay. Ny zezika biolojika ranony hatrany no resantsika. Zezika azo lazaina hoe tsy mena amin'ny tany amin'ireo zezika maro izy ity. Zezika manatsara ny tany sy mampitombo ny vokatra ho azo izay mitondra fahasalamana ho an'ny vatana. Ny zezika biolojika ranony moa dia mila tranonjezika ka vita amin'ny biriky izy io. Ray metatra ny sakany, roa metatra ny lavany ary ray metatra ny avony. Mila lalorina sy simenitra manodidina izy io. Ka rehefa mandalotra ny anatiny dia tokony asiana fangaro antsoina hoe sikalita ny simenitra mba hahatonga azy tsy ho tantera-drano. Zava-dehibe tokoa izay a mba hahatonga ny ranonjezika tsy hitsika hiala ao amin'ny tranonjezika ka ho ritra sanatria dia ho verimaina ny fanamboarana. Ny tranonjezika no fitaovana voalohany ilaina raha namboatra zezika biolojika ranony isika. Dia avy eo a manangona ny ravimaintso isan-karazany ankoatry ny kininina sy ny sapin. Mila vatan'akondry ihany koa ary taretra na lahy na vavy samy mety avokoa. Tamin'ny ankapobeny ihany ny fahafantarantsika izany rehetra izany fa ndeha hidirantsika lalindalina kokoa izany zavatra izany iarahana amin'ireo teknisianina mpanofana mahakasika amin'ny fambolena sy fiompiana. Miarabanao Joas be Mananjara. Misaotranao miara-miasa amin'ny AWR anatsarana ny fiainan'ny vahoaka malagasy amin'ny alalan'ny fambolena sy fiompiana. Nyresahana farany a fa mila manamboatra tranonjezika ny olona maniry anamboatra zezika biolojika ranony. Ka tokony firy eo izany ny velarana izy ity re? Ity tranonjezika ity a rehefa vitantsika ilay fanamboarana dia manana velarana eo amin'ny ray metatra kiba sasany isika ao anatiny. Ray metatra toratelo sy sasany no velarana azontsika ao anatin'izany koveta be izany. Mahazo velarana ray metatra toratelo na un mètre cube. Dia ohatrany ahoana izany ny fatran'ireo akora isan-karazany mifanaraka amin'izay velarana izay? Ny ravimaintso isan-karazany dia tokotokony eo amin'ny 50 sy 100 kilao. Ny vatan'akondro iray lehibe. Ny taretra dia tokony eo amin'ny 10 kilao eo eo dia efa ampy. Ary manaraka izany dia mila ihany koa isika tainomby eo amin'ny 570 kilao. Raha verina kely izany ravimaintso isan-karazany ankoatry ny sapin sy ny kininina 50 sy 100 kilao. Vatan'akondro iray, taretra na lahy na vavy 10 kilao ary tainomby 57 kilao. Efa voaraintsika tsara a? Ia, dia ahoana amin'izay ary ny fikarakarana azy Andriamatoa Joasy?
Toy izao kosa ary ny fanamboarana azy rehefa voahangontsika ireo akora ilaina ireo dia alefantsika voalohany indrindra ny ravimaintso velarina ao amin'ny fanambany ilay tranonjezika izahana hiparitaka tsara any amin'ny farany. Rehefa voavelatra ireo a dia tetitetehina kosa ilay vatan'akondro tapatapahana amin'ny antsy lehibe mba hiparitaka ihany koa eo ambonin'ilay ravimaintso. Manaraka izay ihany koa dia tetehintsika amin'ny antsy ireo taretra. Inona moa ny ilanan'ity taretra ity? Ny taretra dia misy kasinga izay mamono ny bibikely amin'ny voly izay ampiasantsika an'ity zezika ity. Ka rehefa mahavita an'ity zezika ity isika dia mihena kokoa ny fihinanan'ny bibikely ny vokatra izay ampiasantsika izany zezika izany. Tombontsoa daholo izany a, manamboara zezika biolojika ranony fa sady zezika amin'ny fanafody izy e. Ia, fanentanana kely ihany izay, inona koa ireny tokony atao manaraka? Rehefa vitantsika ary ireo ravimaintso izay efa nivelarina ao ambany, nasiana n'ilay vatan'akondro ary nalefantsika ihany koa ny taretra dia arotsantsika ihany koa manaraka izany ny tainomby izay efa nangonina. Rehefa vita izay dia tondrahana rano ary atao ketsaketsa, izany hoe tsy tena difitra ilay izy a fa atao ketsaketsa araka izay voambolana izay a ny rano a ataontsika ao anatiny. Ilay ketsaketsa tsy rano mandifitra izany sa hoe rano mitovy tantana aminy? Ny ketsaketsa resantsika eto dia tsy tena mitovy loatra fa somary latsaka kely, izany hoe misy mipoitra ilay ravina, misy milentika, misy miseho ilay rano. Vita izay dia inona ny atao manaraka? Rehefa vita izay rehetra izay a dia rehefa avy notondrantsika rano nataontsika ketsaketsa ilay ravimaintso mifangaro tainomby mifangaro taretra sy vatan'akondro izay efa notetehina dia saromantsika mandritra ny fito andro. Saronana mandritra ny fito andro. Ajanontsika hatreo aloha ny androany, mankasitraka indrindra anao Andriamatojo Asy, dia mankasitraka amin'ny mpiaino rehetra ihany koa. Azadino ny fotoanantsika amin'ny manaraka amantarana ireo dingana ho tanterahana ao arian'ilay fito andro. Zohanitra Sri Lanka nanomana ny fandaharana asa sy tontolo iainana ho anao, dia samy ho ambinin-java-manasatra ary e. Zaho momba tsapana ilay famonjeny izay natolony mba ho fanavotany izao tontolo izao izay efa very miainy sino natolony teo ankazo fijaliana teo nirany ny tete tambony ny hazo mba ho fanadiovana satria tiny lôjana tolony ny ainy hovana omba raisore raha sitraka savelanao verimaina ve ny raha
ilay feony fanantenana. Sakaizao momba tsinjona Jesosy ny aritra irery tambony ny ha sofijaliana teo mba famonjenana lohany ny sisa trotsilo ny vatany feno ratrako ireny retrire ny aretany avoko satria tiny loatry ana satria tiny loatry ana de natolony ny ainy hoana sure rasitraka savela nao veri mai na ve irani Now very mine ave mirani Savela now very mine ave mirani Radio Femuni Fanatenana AWR manolotra ho anao Femuni Fanatenana mbola manonona ny fiadanan'ny tompo aminao sy ny ankonanao ny namanareo tianareo Resara Andrianjatovo androany dia tantaraiko anao fa tsy mora ny makany an-danitra anabavy tanora anankiray no nijoro vavolombelona ny sabata fahafolo jolay sivambifolo sy roa arivo hariva ny andro tamin'izay ny amin'ny lalana no diaviny sy ny sedra ny aretany somary sahirakirana ny ankonana misy azy ka naka azy ifindra mipetraka any aminy ny avany anankiray ny sedra olana nefa izy rehefa tonga tany satria ny joro mba anaraka ny baiboly izy hitany tao anaty baiboly mantsy fa tsy tokony ho sakafony kristianna izany henakisoa sy biby maloto voatanisan'ny levitikosy toko fa rakembe folo zany tratra ny fady solokevitra la fianakavinana ndray azy fa hoe tsy tsara ny fihinankena mena hany ka henakisoa ny laoka isan'andro ao amin'io avana io mampiakatra tosodraony ny hena mena tao henakisoa zany ny isan'andro san'andro e ao amin'io fianakaviana io maraina henakisoa atoandro henakisoa ariva henakisoa fa ny fangarony sy ny fomba fandroazony a no miovaova mety hoe ndasina mety atsatsika mety andrahona sy ny sisa tezitra mafy la fianakaviana nampiatrahano azy a rehefa nanapa-kevitra ny tsihinana intsony izy natao tamin'ny avokoa zao fanerena rehetra zao de nylefitra indray ilay anabavy kely indrisy misy feo anefa hoy izy a nampatsiahy azy fa tsy mety zao ataony zao naniry ny anapa-kevitra tamin'izay izy ary ilay avany a de nandra ohatrina tsy hitana azy ntsony ho valiny zany rehefa tsy nety hihinana henakisoa izy satria ho izy ireo hoe mafy ny fianarana nefa ianao tsy hihinan-kena kinanjo a
ny sabata farany folo jolay sivy ambin'ny folo sy roa arivo de nanatona izy iresaka ka ny tantara ny nahazo azy. Nolazaiko azy fa tsy misy olona verina hafo izany raha tena Jesosy marina no arany sy anteherany. Tsy mila mianana na kely finoana fa mila matoky azy. Za moa zany nijoro vavolombelona taminy fa matoa ohatr'izao a de ny tsy felako tamin'i Jesosy. Matoa ho hitanao mamiratra kely ohatr'izao a tsy miabe abakora de za tsy niala tamin'Andriamanitra. Fa tena nanaraka zay voalaza ny Baiboly atsaka sy andavany. Nataony dingana rehetra. Rehefa nataony ny fampidinina de nandray andraikitra ny fiangonana. Nahazo fianakaviana vaovao mahafinaritra zany izy ankehitriny. Ary mahery fa tsy ilay kivy lava sy ilay mila mofo toy ny taloha intsony. Vonona izy ny hiatrika ny fianarany mba nana no avy mamiratra indray. Tamin'ny fijoroana ho vavolombelona nataony nolazany fa rehefa nivavaka izy a de nahazo zao andininy zao tamin'ny fanokafany baiboliny. Aza matahotra ianao fa mombanao aho ary aza mierikerika foana fa izany no Andriamanitra ao mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako aho. Isaia raika ambin'ny efapolo ny andininy fahafolo. Tena lalantsarotra ny mankany an-danitra ry mpiainy malala satria efa niainany satana zany fonenana sambatra tsy misy tomika zany tany an-danitra. De tsy maintsy anao zay azony rehetra atao izy mba nakanana ny olona retapa-kevitra ny hoany. Mampiasa olona izy mba hanakivy anao. Matetika aza de iray W aminao io mihitsy no ampiasainy a. Ka raha vao miondrika eo amin'izany olana zany ianao de tavela eo. Mety ny raitrano aminao koa nefa ny loza de mety ho ny mpitondranao io na ara-panjakana io na ara-panahy. Mety ny mpampiasanao ihany koa. Mety ataony fitaovana ihany koa mba nyeritery anao ka mingana anao izany rehetrarehetra zany. Ampiasainy ray izany a mba hialanao tsy hanaraka an'i Jesosy. Ary mafaly azy zany rehefa miala andaharana anao saingy aza dino fa menatra Jesosy mahita anao mandao azy. Izay le kendren'ny satana e. Kanefa tokony asehontsika ny tsy fivadiantsika amin'i Jehova. Hisy indray iteny hoe zay zavatra kely toy izany ve de tsy hoaniko. Tany aloha mba atafitako de avy eo mifady indray a rehefa tafita. Betsaka no manana eritreritra toy izany kanefa tsaroa fa nitendangenina lavo any Adama sy Eva razambentsika ary voka-dratsiny zany a izao miatra amintsika tarana ny faramandimby izao. Amin'izao andro faran'izao ihany koa de tsarovy ty teniko ty. Tenda ihany koa ny avery olona maro any amin'ny fandringana. So tsy anako hanina de aloaloha hiasa rehefa sabaty e. Tenda nge zany e. Matsiro ny biby malotoko de tsy hihinana ve? Za zany efa noana. Tenda nge zany e. Vita mihitsy no misy loko sy mangalatra eny hatramin'ny mamolona mamono olona aza mba hihinanana. Tenda nge zany e. Vita ny atao misy lokoloko namana mba hampamandimandina ny tenda. Afeniny paosy. Maro amintsika no efa latsaka tamin'ireny fikambanana miafina ireny satria vola ny resaka amin'ireny. Manary tena ny olona toy izany. Tendany zany e. Zany ny atao hoe mijangajanga ara-panahy zany. Ho aringan'Andriamanitra zay mijangajanga. Maro amintsika no efa tratra ny toy izany ary nandalo fizany toetra mamay. Voaroka miasa satria te hitandrina ny sabatan'i Jehovah. Rabirabiana satria te hanaraka ny saka ny sendavana izay hoe ambara amin'ny Baiboly. Tondro ny fialakaviana molotra hoe te ho daraina sy miseho ho masina. Za zao ny vavolombelona ny fitantanan'Andriamanitra tsy misy fitaka. Betsaka no azoko hijoroana vavolombelon'ny fitiavany ahy.
tsy mandao izy ary tena miditra amin'ny antsipirin'ny fiainanao mihitsy raha manaiky azy ianao ka mametraka izany fiainanao zany ho eo ampelatanany de tsy ho alaina ntsony av eo tena iray aminao izy malahelo izy amin'izay manjoanao ary faly izy rehefa ravo ianao tsy mandainga izy raha miteny hoe indro omenatra say angay ay zay rehetra tezitra aminao ho tsinotsinona izy eny holevona zay miady aminao isaia toko faraiky ambe efapolo ny ndimy faraiky ambe folo isaia raiky ambe efapolo ny ndimy faraiky ambe folo ny antakiny amintsika fotsiny de ny atokiantsika azy ka miatrahantsika aminy a ny fanahintsika rehetra fa izy no miantsika zanak'andriamanitra marobe no efa nihainan'izany fitsapana zany fa tena ny voako mpandresy avokoa noho ny farany satria tsy nivadika tamin'andriamanitra avokoa afatra ho anao ary amin'nytian'io ity aza milofoka manoloana io olanao mahazo anao io fa io olana sedrainao io ane ka tsy misy toy ny amparivo ny loafanjaitra kory rehefa entinao manoloana n'ilay andriamanitra mavonjy manoloana ny olana anankiray de manana vaaolana zato ambe rivo andriamanitra azo antoko zany tsy mbola mametrapetraka anao zany andriamanitra zany matiky azo fotsiny de aoka izy no hiditra antsehitra andaminy izany zavatsarotra izany ho hitanao ny idirany antsehitrany fa hitola gaga ianao ary samy joro vavolombelona fa tsara ny tompo ho azy rery ane ny voninahitra de misaotra anao ny aino hatramin'ny farany amen. Lalao AWR téléphone 034 06 797 62 033 07 170 70 Mahaki vianauve ni fiainanao sarundrauna ni awa Amundianao Jesu Entre o amini Rewetana mavisacha Fijane male Mifanai Simba miyavuna wapu Apecha wewa Mini kyureu Tebi tebi zain wazwanao Famura fanai Tianao Jesu Entre o amini Rewetana
satria vijane male mi fanai simba mia una wapu apetawe wa mini kureu tebite design mahazwanao famura fanai diana teso. Zay lay onjany fanantenana. Harena ny fahasalamako. Harena ny fahasalamako. Tsy disafidy akorenao fa tena ny fandaharana rena ny fahasalamako tokoa no arahinao izao. Mankasitraka mandrakariva ny fahalianao miaraka amin'ny AWR. Ka manahoana ny fahasalamana? Andao isika hivavaka ho an'ny fahasalamantsika. Mankasitraka indrindra raha io ny amin'ireo toro lalana ara-pahasalamana izay horaisinay amin'ity anio ity. Mamindra fo aminay ny amin'ireo fahazaran-dratsy izay nitarika tsy fahasalamana eo amin'ny vatanay. Ary ampio izahay mba hanatanteraka ntsahakany sy andavany izany toromarika izany. Mba hangataka ny fanasitranana avy aminao izahay ho andreo namanay izay tsy salama any amin'ireo toeram-pitsaboana maro samihafa sy any an-tokantrano any. Esory ireo aretina ao anatiny tsirairay avy. Matoky ary mino izahay fa miaino anay ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny fitahian'Andriamanitra ny ho amintsika lalandava, ka reo tsy salama dia ho sitrana soamantsara. Ary izay salama kosa dia mba ho tehirizin'Andriamanitra aminao hatrany ny fahasalamana. Dia aloha mba ho eto kely ry selesinay fa hienjana be ty fikarantika. Kay, vizana be mila tsy ho afa mamindra mihitsy izany ny tongotro. Enao koa zany marity de lalina mihitsika. Zavy efa mitondra gony de mbola asainao mivingotra arina iny keo. Eo re momba ho eto fa manahitaina mafy ny ezany tongotra zany e. Sady enao koa ny lehilahy mbola matanjaka e. Ao fa rehefa afaka ty fiakaranty de raisiko ihany miariko e. Ehe, aza mandokandoka eo fa samy efa nahazo tony zao ihanyko no hoe to ty fary mary tonokolo iretsy tena kely aina ka manaitaina fa tsy kely ain zany. Ehe, ary andao ianao ny mandeha eo alohako eo zao anahirana any rina any, sady mba mailamailaka amin'izay fa efa tsy mivingitra entana tsony e. Ry selestainy koa tsy ampahafirin'izay matanjaka de mba be vavy eo. Fa inona koa ty fandeha amin'ny maretiny bakabaka ty e? Ohatra nyireny ny diranyparasy ireny rangako. Aza manody mahazo ara selestainy fa tena manaitaina ny ho amarina ny tongotro e. Fa hony? Ehe, andany ianao mandeha ho alohako fa lozanao mikritika ny fandehako fotsiny fa mandreraka ka. Izy anao mikiritika ianao eo zao? Ianaoko izany ray. Si, ka aleo mihitsy ianao ilozako fa any tanàna zany miona fa mavesatra ny entako ka. Nefa ianao mbola miledaleda ohatra nyireny desevo tsy afa-be karahan'ireny. Za korangano mila emitra amin'ireto entambe ako reto marina moa. Lasa fa any tanàna raha matotia eo ianao.
Selesy a, Selesy, Selestin a. Mba mifoaza kely aloha de otrory kely ny tongotro fa tena manaitaina mafy mariny. Si, ry marito koranga manapatory masoka. Ny omenaka anaovako azy. Ka mila orona kely mihitsy anefa tsy hosorana menaka fotsiny e. Le raha matoty le retsy ny ampiala eto ampandriana mihitsy ny tena tanjony a. Tena marina moa e. Ka marary mafy rery Selestin fa za ve dia anao fanainina naitranao raha haritro e. Ao e. Ka ah, moramora ihany raha Selestin a. Ary so de mba miorotra kosa ary ti ena hoe na mety folaka. Tsisy an'izany fa eto ety ve de ho folaka na miorotra e. Eh, ary so de tratra ny goty amin'ity fitiavana taovakena. Raha misy ve ny tokony ho tratra an'izany tsy enao io. Nahoana? Ny anao tsy vitany hoe kitovakena fa hohanina daholo koa ty sakafo makarary rehetra ty. Enao mihitsy ny tokony hovoan' zany ka. Ka io raha matoty ny vokany ihany no ahitana azy a. Zanga zao midraikodraiko ohatranao io. Sala amy raha Selestin ka. Fa maninona tokoa ary ahy e. Tena tsaroko tsy niorotra na folaka zany a ka. Marinae ka. Toy ny ratsako toy ny mbavy toso menaka lory Selestin fa tena manaitaina mafy marinae. Marety a, tena hitako fa aretinatitra angambo ty mahazo anao tika. Antitra hoany e. Aretiny efa nahazo azo taona fa reraky ny asako no. Zany ve? De ho izany sady tokoa ve ty mahazo ary ty Selestin a? Enao ve? Karaha zao ny aretinantitra tsy ijaly a mandra-pafatiko. Ehe, tombatombana ihany ny azandry marety a. Fa zao noho izy. Andana aloha mamonjy dokotera dia any ianao malala ze manjoanao. Tena raha pitso vao mangiran-dratsy mihitsy a de efa hoany fa marary ary Selestin a. Ary samy matory amin'izay aloha fa tsy tafa vo maraina io raha andeha amonjy an'izany dokotera vo maraina zany. De zao mba efefio eo aloha fefa hoany amin'ny dokotera ihany zany fa aza de minainaina fa vo makeny io mararo ay e. Tena marinae. Matory fa tsy anaitranao tsony ahy e. Efiko ny hafa aza be politika eo. Matory e. Soanitra ny nanoratra ny tantara na rahanao teo no velomin'ny mpanoratra sy rela. Rehefa manomboka me mitombotombo taona ny olona ray a de tohotrany hoe lany menaka ny vatana hoy ireo ray aman-dreny izay efa lehibebe fa manaintaina ny tontolana. Misy seho sasantsasany aza manjary miratsy mihitsy ny bika. Lasa toa misy klema tsy afa-mihetsika araka ny tokony ho izy ny olona nankiray. Dia ao ireo miteny hoe aretinantitra e. Inona tokoa ty aretiny ny nahazoazo taona resahany eto ity? Andao ny dokotera no asaintsika iresadresaka mahakasika izay miaraka amin'ny namana Rila. Faly tafaraka aminao atao anatin'izao fandaharana harena ny fahasalamako izao. Vahiny fandaharana ny dokotera Jacques Rasolofoar Jaune. Miarabanao dokotera. Aretina anisan'ny fandre tompoko ny artrose. Inona dokotera no azo amaritana ny artrose? Raha amin'ny teny tsotra de tsotra, fohy de fohy, ny atao hoe artrose dia
fanaintainana eo amin'ny tontolana ka tsy ahafahan'ny olombelona zany a mihetsika na mamindra na mampietsika arak'izay ilany azy a ireo ratsambatany a ireo indraindray koa any amin'ny loha ihany koa any amin'ny hatoka dia mety hitranganyizay zavatra izay ihany koa. Raha zavaina misimisy kokoa dokotera, ahoana no mety ho fitrangan'ilay aretina antsoina hoe artrose eo amin'ny vatan'ny olona iray? Matetika aloha zany a ny artrose dia tsy mitranga tampoka fa mipoitra tsikelikely. Ny fahitantsika ao anatin'ny fiarahamonina dia ireny olona efa somary lehibebe fa nahazoazo taona ireny a no hitrangany. Matetika zany a vo mifomaraina aleo olona dia somary ohatrany hoe miraikitraikitra daholo ireny tontolany ireny a, mahasahira izy, manatsotra ny tongony a, mahasahirana izy a, mampihetsika ny tanany a, ny atotanany a, ny kioany a. Dia rehefa mihetsiketsika io izy, rehefa manao raharaha izy a, dia rehefa tonga ny atoany na ny harivariva dia afaka mihetsika ara-dalàna ihany. Tonga ny rahampitso maraina dia mitranga ihany koa izay zavatra izay. Tsara ho marina fa manaintaina tokoa izy io a, ary matetika miteraka fifontosana ary maharitra dia maharitra ny fisehoany fa tsy mba hoe roa andro na telo andro fa ambolana ary matetika amin'ny taonany ihany koa. Ia, hono a dokotera, mety misy zavatra ataon'ny olona ve azahoanany ity aretina artrose ity? Satria araka ny lazain'ny dokotera teo a dia tsy mitranga tampoka ny artrose sady araka ny fahita dia ho an'ireo olona nahazoazo taona. Araka voalazantsika teo dia mipoitra tsikelikely a ny fanaintainana sy ilay a tsy fahafahana mihetsika. Ny zavatra matetika aloha raha mifomba tsotra zany dia ny tsy fahafahan'ny vatana manary a ilay zavatra atao hoe asida iorika ao anatin'ny ra, zany hoe rehefa matetika zany hoe mihinana hena ianao matetika, mihinana sakafo matsiro ianao a, dia misy zavatra tokony ho very a fa tsy ho voatazona daholo akory, dia miankona reny zavatra iny anatin'ny ra ka miteraka karazana fienjanana na fanaintainana any amin'ireny tono taolana ireny. Asoroana ve dokotera ty aretina ity? Raha toka asoroana dia inona ny fisoroana mba azon'ny dokotera lazaina ho an'ny mpiaino antsika? Matetika moa zany efa mbiankoditra ilay aretina vao taitra ny olona satria izy io tsy de hoe aretina manaitra amin'ny voalohany zany. Matetika zany a tsy de tena misy fisoroana mialola izy a fa matetika fitsaboana ihany no atao. Misy koa karazana olona zany a mora tratran'ireny artrose ireny. Matetika moa zany a ny dokotera akoatra ny fitsaboana zay efa misy amin'izao fotoan'izao azo hitsaboana azy tanteraka dia esana ilay olona mba anana sakafo faran'izay tsotra de tsotra, zany hoe tsy de matsiro loatra, tsy de betsaka hena loatra, tsy de betsaka zavatra aingitraingitra be loatra zany a, fa mihinana voankazo be deibe a, mihinana rano a, mihinana legioma, ary atao mahalana de mahalana ny karazan-kena zay indrindrindra manome an'ireny ataontsika hoe asida iorika ireny. Raha toa ary dokotera ka misy mpiaino antsika sanatry ny vavaka efa hiarany ity aretina ity, inona no torohevitra homena azy ireny a mandra-pahatonga ny any amin'ny toeram-pitsaboana zay ho alehany? Raha ohatra moa zany ka misy olona tratrany atao hoe artrose zany dia tsy de tokony hoe taitra satria tsy de hoe aretina mahafaty eo no eo a, fa tsy maintsy tokony anatina toeram-pitsaboana ihany koa izy a. Dia arak'ilay nytenentsika teo a efa misy de misy amin'izao fotoan'izao ny karazana fanafody fomba fitsaboana na tsy ataontsika hoe mahasitrana tanteraka ary dia mba manalefaka n'ilay fanaintainana mba hahafahan'ilay marary manana toe-piainana na hoe fomba fiaina ara-dalàna mitovy amin'ny olona tsy tratran'ny artrose. Saingy tenena mialoha fa maharitraritra ihany a ny fitretena n'io artrose io a. Maro de maro ny fomba hahafahan'ny toeram-pitsaboana sy ny dokotera mitsabo an'izy ireny a, ary mba afaka mba miaina sahala amin'n'olona rehetrarehetra ihany ilay marary rehefa manaraka an'ilay fitsaboana ara-dalàna izy. Amaraparana ny resadresaka tsika dokotera, misy afatra tiana ho ampitaina amin'ny mpiaino antsika ve mahakasika ny aretina artrose? Ny afatra angamba dia miezaka ny olona rehetra zany a mba tsy de ho ngeza be loatra, mba tsy de atavy a, mba tsy de hina zavatra hoe matsiro be loatra, mba tsy de ho tia hena be loatra, mba hanao sakafo tsotsotra arak'izay azo atao, ary indrindrindra ny fihinanana voankazo be de be dia anisan'ny fisoroana tsara de tsara mba tsy hipoirany atao hoe artrose.
mankasitraka indrindra dokotera. Ry mpianakavy, mihinana sakafo ara-pahasalamana, voankazo isan-karazany dia ho voasoroka ny aretin'ny taonitaolana. Andeha ho fitinintsika kely ny mahakasika ity aretina artrozy ity araka ny voalazan'ny dokotera. Anisan'ny aretina mitranga rehefa mihalehibebe ny olona. Tsy voatery ny olona rehetra nefa nitratran'ity aretiny ity a, na hoe ny antitra rehetra. Ny fanaintainany eny amin'ny tontolana izany ny tena tranga hita matetika amin'ny artrozy, indrindra eo amin'ny valahana sy ny lohalika. Ny tranga izay hita matetika dia ilay fanaintainana izay tena misongadina. Somary mijanona izy rehefa makaina ny olona, dia avy eo manaintaina be indray rehefa hariva avy ny asa mafy nandritry ny tontolo andro. Ny zava-doza amin'izy itya dia izy mety hanimba ny bika. Lasa misy klema kely izany ny vatana, satria somary tsy hafa mihetsika araka ny ilana azy tsony a ireo ratsana. Nyresahana teo fa tsy ny rehetra nitratra n'izy ity rehefa miantitra, izany hoe ny zavatra natao izany nahazona azy. Inona ary izany araka ny filazan'ny dokotera? Sakafo hohanina, izay ny tena anisany ahazona ity artrozy ity. Nasongadiny dokotera manokana teo fa ny fihinanana sakafo matsiro sy ny hena izay manome asida urika ny mra, nefa ilay asidra tsy voatery ho very no mampanaitaina ny tontolana. Hoy dokotera teo hoe tsy dia misy fisorohana azo atao loatra amin'ity artrozy ity, kanefa kosa izy a efa nanoro hevitra ny amin'ny sakafo hohanina sady azo tsapoina tsara, ka raha marary tokoa ary inona no atao? Fanatonana ny tobim-pahasalamana, satria nanome tokony dokotera fa azo tsapoina tsara ny artrozy. Afaka miaina sahala amin'ny olona rehetra ny olona tratry ny artrozy rehefa tsaboina any amin'ny tobim-pahasalamana izy. Fanampin'izay a, ny fitsaboana voalohany indrindra ny artrozy dia ny fisorohana ny atavezana loatra, izany hoe amin'ny alalan'ny sakafo izany no azo hitsaboana ihany koa ny artrozy. Ry mpianakavy, mihinana sakafo ara-pahasalamana, voankazo isan-karazany dia ho voasoroka ny aretin'ny taonitaolana. Araka ny fandinihana nataon'ireo dokotera mpikaroka, dia ny vehivavy mpihinan-kena no betsaka kokoa no hijalo ny fahavakisan'ny valahana na ny lato-tanany. Noho izany a, dia sakafo voalanja tsara no sady fisorohana no fitsaboana ny artrozy. Araka ny fandinihana, rehefa tratry ilay aretina dia ny fanenana lanja ny tanjona voalohany indrindra, dia ampitomboina ny fihinanana ireo sakafo be kalsiom, ireo legioma isan-karazany, ny voamadinika, ny nofona kôkô, ny voankazo isan-karazany, ireo zavamanta isan-karazany. Fa ahena kosa na fadina mihitsy ny hena, ny fisotro misy alkôla, ny ronono ary ny atody. Raha sanatria izany ka tratra ny artrozy ianao, dia izay ny sakafo tokony hohaninao. Misy torohevitra kely ho anao ihany koa ity. Raha sendra ka nahinankina be loatra ianao, dia mihinana poaro, na hohanina manta amin'ny salady io, na ampangotrahana asiana ro io. Fa ny poaro no manala ilay asida urika ao amin'ny raha izay noresahany dokotera teo aloha, izay mampanaitaina ny taolana. Manampy betsaka ny olona tratry ny artrozy tokoa ny poaro, ka ampirisihana ianao a azotohinana poaro. Dia izay indray ary ny androany, isaorana indrindra dokotera Shakira Slofortson, ny zara izay mahasoa an'ny Malagasy. Ankasitrahana ihany koa ianao mpiaino
manjoy atrany ny fandaharana. Ny tenin'ny soratra masina ao amin'ny Salamo faraika amby roapolo amin'ny zato andinin'ny fahafito sy fahavalo no atolotra anao manao hoe: Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, iny hiaro ny fanahinao izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Ho tanteraka amintsika tokoa ny izany tenin'Andriamanitra izany. Zohanitra sy Rilahy ny farimpona natotosa ny fandaharana renan'ny fahasalamako, samy ho salama ho tahian'Andriamanitra tompoko. Dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'ny ity pejy ity: AWR feon'ny fanantenana. Fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana.
mbola mandalina ny amin'ireo marika roa ampiavaka ny olona amin'ny andro farany isika, ny fizahantoetra momba ny sabata. Izany no lohateny hodinintsika anio. Miaraba sady manasanao aritratra amin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndritsikivy. Efa akaiky tokoa ny farany tantarany olombelona raha mijery ny famantarany eo amin'ny manodidina antsika isika. Anisan'ireny ny feon-dakilosy mampitandrina fa ho terena anaraka ny fampianaran'ny olombelona ny olona rehetra fa tsy ny sitrapon'Andriamanitra. Ho terena hitsahatra amin'izay andro fitsaharan'ny maro ny olona rehetra, ary antony tsara no hanirenan'ny olona, anisan'izany ny fianakaviana sy ny tontolo iainana. Izao no nambaran'ny mpitondra fivavahana maneran-tany iray tamin'ny 6:20, hoy izy: ny andro voalohany amin'ny herinandro dia tokony ho andro fitsaharana ho an'ny rehetra mba hananan'ny olona fahafahana hiaraka amin'ny fianakaviany sy amin'Andriamanitra. Amin'ny fiarovana ny andro voalohany amin'ny herinandro dia arovana ny fahafahan'ny olombelona. Resaka fahafahana fa tsy fanamasinana ny andro voalohany amin'ny herinandro no raketin'izany fanambarana izany. Na hoelana ho aingana nefa dia tsy maintsy atao lalàna ny fanirenan'ny olona ny amin'ny andro fitsarana. Ambaran'ny faminaniana mialoha fa hiazona ny finoany ny vahoakan'Andriamanitra ary andrainy marikana ny tombo-kase avy aminy izy ireo. Famantarana nanana ny lanjany tokoa ny tombo-kase tamin'ny androny Baiboly izay natao tamin'ny fifanaharahana ofisialy. Maneho ny tombo-kase fa azo itokiana tokoa ny fampanantenany ilainanao ny fifanaharahana. Noho izany, satria fifanaharahana ny didi folo, dia tokony ho hitantsika eo ny tombo-kaseny. Tamin'ny androny Baiboly dia manokana sady samihafa ny famantarana ny olona tsirairay. Tsy misy marika roa mitovy. Miresaka ny amin'ny marika atao amin'ny fifanarahana ny Baiboly. Izao ohatra ny voalaza ao amin'ny Isaia 8:15. Fehezo ny teny vavolombelona ary aseho tombo-kase ny lalàna eo amin'ny mpianatro. Ampahany inona amin'ny tombo-kase no hitantsika eo amin'ny didy faefatra, ary inona ny mahasamihafa ny didy momba sabata amin'ny didy hafa rehetra? Andeovaka itsika io didy io. Eksôdôsy 20:18-20. Mahatsiarova ny andro sabata namasina azy, enemana no hiasanao sy anaovanao ny rarahanao rehetra, fa sabata an'i Jehovah Andriamanitra ao ny andro fahafito. Ko aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanakao lahy, na ny zanakao vavy, na ny ankizy lahinao, na ny ankizy vavinao, na ny biby fiompinao, na ny vahininao izay tafiditra eo am-bavadinao, fa enemana no nanaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina. Mba amin'izay rehetra ao aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Izany nitahian'i Jehovah ny andro sabata sy nanamasinany azy. Nisy singa telo ny tombo-kase tamin'ny andro Baiboly ary mbola hita izany amin'izao andro iainantsika izao. Ny didy faefatra no ahitana azy ireo. Voalohany, hitantsika ny anaran'ilay manao ny fifanarahana: Jehovah Andriamanitra ao. Faharoa, hita ao ny asany sy ny andraikiny: mpamorona ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina. Ary fahatelo, ny tombo-kase dia maneho ny faritra iadidian'ilay mpanao fanekena: ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina. Lazain'ny Apokalipsy 7:1-3 fa apetraka eo amin'ny andron'ny olon'Andriamanitra ny tombo-kaseny. Nahoana no eo no ametrahana azy? Satria faritra maneho ny sainy izany, manaja ny fahafahantsika misafidy Jesosy, asainy mifidy azy sika, anampy antsika hatanjaka ara-panahitra amin'ny farany ny fanahiny. Engany ho isan'ireo olo-masin'Andriamanitra ireo isika. Mifarana ny fiarantsika mianatra androany, manasanao mbola anaraka ny toyny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndritsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, radio femi'ny fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.